Ravana malala mpifaliana mandrakariva zontsika miona toy zao mihainy ten'Andriamanitra indray andray fa tsara omeny antsika mofinaina amin'tiany io meny tompo anao ity. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny famindrampo ary ny fiadanana avy n'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy zanak'indray amin'ny fahamarinana sy fitiavana. Amen. Alakamisy 20 Aogositra 2022 ivanjinantsika no hevitra hoe manamasina ny tenany mpina. Andeha ary avana idera sy ankalaza me voninahitrin'Andriamanitra isika. Anahantra anao ary Andriamanitra mpanjako sy ankalaza naharinao mandrakizay dory. Ankalazanao isan'andro aho sy idera naharinao mandrakizay dory. Lehibe Jehovah ka tokony hiderana indrindra ary saky ny saina amin'ny fahalebiazana. Taranaka rehetra samy idera ny asanao amin'izay mandimby azy sy hanambara ny asanao lehibe. Amen. Ivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitra ary anay izay any an-danitro, Andriamanitra marina ianao ary mitarika sy mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny serinao. Idera sy mankalaza narinao masina ary izay. Eny mame voninahitra anao tokoa, ivavaka aminao. Tompo, oloana fahalemena izany indrindra dia mangataka famindramponao. Mamindrafo amin'ny ary mamela any erikay. Afao zahay ny amin'izay mangeja anay. Feno ifananao masina izay, hanazavanay ny amin'ny fanambarany teninao, izay ho vakiana aminay.
hamantaranay tokoa ny sitraponao Andriamanitra. Minaran'i Jesosy Kristy no angatahana izy amin'ny vavaka izany. Amen. Ny ofinaina ho antsika amin'ny teonytery havana malala dia hitanao ao amin'ny boky faharoa amin'ny tantara. Tantara faharoa toko 5:30 ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahaenina. Mivaky toy izao minaran'i Jesosy. Ary Josia nitany izany Pasika tany Jerosalema ho an'i Jehovah. Dia namono ny Pasika ny olona tamin'ny andro 410 tamin'ny volana voalohany. Ary Josia naniendry mpisorona ho amin'ny anjara raharaha ny avy ka namporisika azy hanao ny fanompoana ho an-tranon'i Jehovah. Ary hoy izy tamin'ny Levita izay mpampianatra ny Israely rehetra sady efa masina ho an'i Jehovah. Apetrao ao trano nataon'i Solomona zanak'i Davida mpanjakan'i Israely ny fiara-masina. Fa izao dia efa tsy milanja azy intsony ianareo. Koa manompo an'i Jehovah Andriamanitrareo sy ny Israely olona, ary samy miomana araka ny fianakavianareo avy ianareo, dia araka ny atokonareo araka ny voasoratra Davida mpanjakan'i Israely sy araka ny voasoratra Solomona zanany koa. Ary mitsangana eo amin'ny fitoerana masina araka ny fizaran'ny fianakavian'ny rahalahinareo amin'ny vahoaka sy araka ny fizaran'ny fianakavian'ny Levita. Dia vonoa ny Pasika sady hamasino ny tenanareo ka manamboara ho amin'ny rahalahinareo anaovana araka ny tenin'i Jehovah izay nampilazainy a Mosesy. Amen. Ray masino manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ray havana malala, ao aminao ny fiadanan'i Jesosy Kristy ilay tonga monjy ianao, tonga hiaraka aminao. Mofinaina anovakina tamintsika ka entsika teo ravana ny tantara faharoa toko 5:30 ny voalohany ka hatramin'ny fahaenina dia milaza ny zava-misy tamin'ireo mpanjaka ny fandimby. Voamarika an'izany amin'ny fanitsivavahana ny amin'izany mofinaina menantsika izany. Ny fanarenana ny fivavahana marina tian'Andriamanitra. Zany, ny fanarenana ny fivavahana marina tian'i Jehovah. Tamin'ny fotoana nizakan'i Josiana nahitana ny boky ny lalàna tao amin'ny tempoly rehefa nasiam-panamboarana ny tempoly. Resy lahatra tanteraka Josia fa diso teo anatrehan'Andriamanitra io raza satria nanao tsinotsinona izay voalaza ny lalàn'ireo izy. Vonona izy ny anamarina izany ary anarina izany indrindra koa. Koa iny izy manapa-kevitra fa hanao izay hananganana indray ny fivavahana marina amin'i Jehovah. Ao ny fanomanana amin'ny Pasika, zava-dehibe izany fanomanana amin'ny Pasika. Anankiray amin'izay fankatoavan'Andriamanitra ny fanatanterahana fitandremana amin'ny Pasika satria araka ny lalàna dia nandidiny olona mihitsy ny tompo mba hitandrina izany hatramin'ny taranaka mifandimby rehetra. Rehefa nanapa-kevitra ary Josia mpanjaka fa hanompo an'i Jehovah amin'ny andro rehetra ihany dia mario tsara fa tena finiavana tanteraka ny nanao fandaminana sy hitarika ny Levita mpisorona izay tompona niraikitra amin'ny asa fisoronana sy mivoaka manontolo ao amin'izany fitandremana amin'ny Pasika izany. Satria resy lahatra izy fa raha izy mpanjaka no mitarika sy mandidy dia naraka izay voatendriny ny voatendry rehetra. Noho izany dia nandidy mihitsy Josia. Nanendry mpisorona izy ary nampirisika azy ireo amin'izany anjara rarahana izany. Niteny izy avy eo hoe apetrao amin'ny tranon'i Jehovah ny fiara-masina ary manompo an'Andriamanitra. Miomana araka ny fianakavianareo avy ianareo. Mitsangana eo amin'ny fitoerana masina. Vonoa ny Pasika sady manamasina ny tenanareo ary manamboara ho an-dralahinareo. Zava-dehibe ry havana fa fitaratra tokoa Josia ito. Anjaranao zany manaraka ny amin'izany teny izany tahaka ireto zanak'Israely mba hisian'ny fifaliana ary sambatra anao, hamasina anao, ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra noho ny mofinaina nomenao izay milaza ny fantsipivavahana ny amin'ny fanarena fivavahana marina tian'i Jehovah sy ny fanomanana amin'ny Pasika izay hita tao amin'izany teny nomenao anay izany. Tompo, metraka manoka ny tokantranonay aminao izay. Andidy sanapaka miaraka aminay amin'izany ianao ary ambany fitasianao hatrany izay rehetra tao. Azonay mifampahery, azonay mifandamina tsara, azonay mifankatia. Manoloana ny zavatra samihafa haijoro vavolombelonao. Tompo, da ireo manaraikitra amin'ny fitsaboana ka nasitranareo marary mila ny fivavakay. Ampahirizinao ireo manamanjo, tohaninao ireo mareo sikola sahirana. Atao io ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana satria ampizara ho anay ny fahasoavanao. Da io ny firenenay, ka hiasa mahery ny fananamasina amin'ireo tompona raim-panjakana sy vahoaka malagasy. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpanavitra mpamonjy anay, izay nampianatra koa ny vavaka manao hoe: Ranay eo izay any an-danitra, ho masinana eny ianaranao, ho tonga anie ny fanjakanao,
atao any eny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Meo ny an'io izy ihany nasazy ao anay ary mamelany elikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary azo amin'tonanay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Tanteraka aminareo ny tsodrano izay atolotry naran'i Jesosy Kristy mpamonjy atsika. Ilay Andriamanitra loharahan'ny fanantenanany amin'ny fifaliany sy fiadanana tanteraka nareo no ny finoanareo mpatomboanareo be dia be ao aminareo ny fanantenana no ny hery ny fanahy masina. Amen. Teo n'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.